Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny zoma 3 aprily 2026 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny sabotsy 4 aprily 2026 amin'ny 6 ora maraina. Tombanana ho mafy ny tsioka atsimo any amorontsiraka atsimo sy atsimo andrefan'ny Nosy. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora ny hamafin'ny rivotra eo anelanelan'ny Fôkapy sy Morombe manomboka anio alakamisy 2 aprily 2026 tolakandro. Mahazo fampitandremana miloko mena izany ny eo anelanelan'ny Fôkapy sy Morombe. Etsy andanin'izay, hahery ny ranomasina any amorontsiraka atsinanan'ny Nosy noho ny alon-drano avy atsimo atsinanana. Tombanana ho 2,5 hatramin'ny 3 metatra ny haavon'ny onja. Manomboka rahampitso zoma 3 aprily 2026 tolakandro ny eo anelanelan'i Taolagnaro sy Manakara ary ny sabotsy 4 aprily 2026 kosa ny eo anelanelan'i Manakara sy Fenoarivo atsinanana. Mihatra ny fampitandremana miloko mavo ny any Taolagnaro hatramin'i Manakara ary fampitandremana miloko maitso kosa ny any Manakara hatrany Fenoarivo atsinanana. Entanina ihany koa ny rehetra mba hanaraka tsy tapaka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny bombahomby hatrany amin'ny tanjon'Angotsy, hanorina tandrifindrahona indraindray, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora, ho avy atsinanana, na avaratra kosa any amin'ny tapany avaratra ny voalohan'ny fe-potoana ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora, Hadino mpanonja ny ranomasina. Avon'ny onja hanodidina ny iray metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Hanorina tandrifin-drahona. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja hanonja be ny ranomasina. Avon'ny onja iray hatramin'ny 1,5 metatra. Hahery kosa any amin'ny tapany atsimo amin'ny faran'ny fe-potoana ka hahatratra 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Hanorina tandrifin-drahona any amin'ny tapany atsimo. Andrahona mitsitokotoko any an-kafa. Ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 20 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. An'Onjabe na hery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra, hahatratra 3 metatra indraindray noho ny alon-drano avy atsimo. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2,5 hatramin'ny 3 metatra, hahatratra 3,5 metatra indraindray. Ho an'ny morontsiraka andrefana. Tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2,5 hatramin'ny 3 metatra. Hahatratra 3,5 metatra indraindray. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Hanorina indraindray ny vao maraina. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora any amin'ny tapany atsimo. Avy andrefana atsimo andrefana kosa manomboka ny atoandro ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja nanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona vilanandro hatrany Analalava. Hanorina tandrifin-drahona indrindra ny vao maraina. Avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny fitsokan'ny rivotra ny atoandro ka ho 10 kilometatra isan'ora. Ho tonina adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, ho latsaky ny 4,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bombaomby, hanorina tandrifin-drahona mahalana. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Ho tonina dimy mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, latsaky ny 4,5 metatra.